Airtel ô, ahoana ny ahafantarako fa manana compte Airtel Money aho? Tsotra fotsiny, antsoy ny étoile 436 dièse raha toa ka mangataka aminao ny hampidirana ny teny miafina. Dia porofo izany fa manana compte Airtel Money ianao. Inona indray izany teny miafina e? Ny teny miafina na mot de passe na code secret Airtel Money dia tarehimarika efatra. Tandremo a! Tsy azonao atao mifanarakaraka ireo tarehimarika ireo ary tsy tarehimarika tokana miverina inefatra. Hay! Efa fantatro amin'izay izay ho ataoko teny miafina. Dia inona ny dingana manaraka? Ampidiro ilay teny miafina dia tsindrio ny OK. Ampidiro fanindroany ilay teny miafina dia OK! Ampiasao malalaka amin'izay ny Airtel Money anao sady misy bonus miandry an'ireo rehetra sambany nampiasa Airtel Money. Atolotry ny Airtel Money sy ny Top Radio anao ilay tantara nosoratan'i Andry Tafita Mickaël mitondra ny lohateny hoe. Vonjy aina. Ireo hamelona ny tantara, Nay Aravi, Sarobidy Stella, Jdidia Rasoanomenjanahary, miaraka amin'i Diary Hasina Fanala, Ramose Tatanta ary i Daniel. Nandry avy eo, fandresena. Nikirakira sy nanatontosa, sarobidy sy dia lahy. Hoe, mandrosoa. Aiza mbola atao Rafaly e? Niveriko fa efa lasa anie ianao teo e. Ka mbola atao tokoa fa mbola miandry ny mpiasa rehetra dia hiresaka amin'ny Andriamatoa Tale sady tompon'ny orinasa. Aza mba misangisangy Rafaly a! Fa angaha lasa tsy mahazaka sangisangy indray Andriamatoa Tale e? Nefa taloha dia nazaka. Hum, fa tsy ho lava resaka aminao aho Randria, fa tonga dia lazaiko ny anton-diako. Hafahafa anie ianao izany Rafaly e! Toa tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy. Fa misy olana angaha? Sa nisy zavatra nataoko no tsy nety taminao? Hum, ela be izany Randria. Ataovy sonia fotsiny ity taratasy manambara fa tanteraka amin'izay ny orinasa dia milamina tsika. Rafaly a! F'efa nomeko anao anie ny anjaranao tamin'ny orinasa e! Sady efa anisan'ny be karama ihany koa ianao ato fa tsy mba ohatran'ny mpiasa rehetra sasany. Ka tia tena ianao e! Aiza koa e! Mody nividiananao trano sy fiara dia omenao karama dia avy eo hoe efa nomeko anie ny anjaranao e! Mankaty mankaty e! Afaka ampiakariko anie ny karamanao raha izay no hanahirana anao e! Nefa anie ka tena efa be karama ianao ato e! Na ny comptable aza gaga mihitsy. Ary efa nanontany ahy ny antony nahatonga anao ho afa karama amin'ny mpiasa rehetra. Tsy te hahalala an'izany aho Randria a! Hanao sonia fotsiny ianao sa tsia? Ary aza ela fa mandeha ny fotoana a! Ny andro koa efa mihamaizina. Tsy afaka hanao an'io Rafaly a! Efa ampy izay nomeko anao sy ny karamanao tato amin'ny orinasa izay. Hay tsy hanao sonia an'ity taratasy ity izany ianao? Ie. Eny ary. Aleo handeha ary. Fa diniho ihany aloha sao hanenenana izany afaka aoriana kely ao a! Ataovy izay ataonao fa vonona aho e! Hay! Dia ho hitanao kely izany Rafaly izany. Zay fa lasa e! Neny a! Neny ô! Fa angaha mbola tsy tonga foana Dada? Na za koa aza anie anaka mba lasa saina eto e! Tsy mba fanaony mihitsy anefa izao alim-pody izao an! Ka sao dia sanatria ary misy zavatra mahazo an'i Dada any e! Tena mitaintaina be ako! Adisoa e! Sa tsisy crédit ndry? Tena lany niantsoko an'ny namako teo ko! Za ve hanam-po hoe taraiky any Dada dia mila antsoina? Mampidira avy amin'ny Airtel Money aloha e! Za koa tsisy solde fa raha tsy izany efa ela aho niantso azy. Ka tsy manana koa ary ako! Shh! Zao mihitsy le ilaina mitahiry vola amin'ny kaonty foana ka! Amin'izay mba misy alaina rehefa sendra ny tapaka ohatr'izao. Humm! Izany kay ny fiara miditra ny vavahady izany. Za koa tena matahotra fa tsy ndry irery ihany a. Fa ahoana ny tara be Randria a? Angaha simba teny an-dalana ny fiara? Tsy izany ka. Fa aleo rehefa avy eo miresaka tsika fa aleo aloha misakafo e. Haa! Tena reraka be mihitsy anie noho izany e! Angaha tena mafy be ny asa atao androany e! Ny asa anie ka mafy foana e! Tsy atao makivy f'efa mahazatra io. Zay efa nitaintaina be tato fa taraiky be dada androany. Efa tonga re dada a! Andao tsika hisakafo amin'izay dia hatory fa efa amin'ny sivy alina izao. Ndao aroko, sady laoka tian'i dada mihitsy ny ao. Zany? Tena miasa saina be Randria fa miezaka manafina amin'ny zanany an! Izany angamba no mahatonga azy miteny hoe rehefa avy eo. Tsy tiany hoe niaina ny zava-misy any amin'ny orinasa any. Dada ô! Oviana indray tsika no mandeha mitsangatsangana? Efa ela be mihitsy tsika tsy mba nandeha. Aleo aloha handamy maso dada dia mandeha tsika e! Nen'i dada zany foana. Hum, somary be asa mantsy dada ato ho ato izay dia tsy misy fotoana loatra e! Aleo aho hamonjy fandriana fa efa voky koa aho izany e! Za koa lasa fa toa tsy halany firy ka! Tafandrimandry ndry ry aina a! Eny dada sy neny a! Randria a! Eh? Fa misy inona e? Toa tsy ohatry ny isan'andro mihitsy anie ny fahitako anao izany e! Fa misy olana angaha? Hum, tsy izany Bakoly fa i Rafaly e! Fa maninona Rafaly e? Marary sa maninona? Hum, notereny hanao sonia taratasy aho fa azo tanteraka hono ny orinasa e! Inona? Zaniko, nanao fara-teny izy rehefa tsy nanaiky aho. Tena henjana koa izany an! Dia ahoana no atao amin'izany Randria? Tena matahotra koa aho izany an! Hum, tena vaky ny lohako Bakoly a! Fa mila mailo aloha manomboka izao an! Hum. Sao arahany mangingina any dia vonoiny. Aa, matoria amin'izay aloha ka! Eny ary e! Hum, mila matoky an'Andriamanitra foana isika amin'izany. Ah. Dia tena tsy nanaiky mihitsy ilay randriandoza iny a! Ao hitan'lah kely izany hoe Rafaly izany. Inona izao ny bilao manaraka? Hitako ny hevitra. Aleo aloha hankanesako any amin'ny birao any izy dia mody tsara velatsihy alohan'ny hanao ny action. Ary aloha izao dia izao mihitsy fa tsy andrasana ela. Hoe, mandroso tsy midy io ka! Ahay Rafaly, mipetrapetraha. Ka inona hono izato atin-ty e? Eh, miarahaba anao aloha Andriamatoa Randria. Salama Rafaly. Tsy izany fa saika mba hiresaka kely aminao aho. Ie, eto ny teninao ary. Tsy izany Andriamatoa Randria fa tena mifona aho tamin'ilay zava-niseho farany teo iny. Tsapako fa tsy nety tokoa ny nataoko. Mamelà re ahy e! Za anie Rafaly tsy mitana alahelo aminao e! Tsy fombako izany. Sady tsika koa efa mpinamana hatramin'ny mbola kely. Fa zany hoe gaga ihany aho hoe ianao no nahavita an'ireny. Ee, aza atao mahagaga re izany fa fiainana daholo e! Tsy aleo ve mba hivalona any amin'izay iny? Eny e, tsy maninona ka, mamela anao aho. Randria. Ie. Mba mangataka hody aloha aho androany fa misy programa kely miaraka amin'ny namako izay dia tsy afaka miala aho, sady izay koa efa ela be tsy nihaona. Humm, hay ve izany e! Humm. Tsy misy olana fa rehefa vita daholo ny asanao dia mahazo mandeha e! Mandalova fotsiny ao Madame Rova ao dia lazao hoe nirahan'i DG aho e! Misaotra tale a! Fa izay angamba aloha fa angada-dalana dia mazotoa ianao e! Ndao ary e! Tale a tale, nts. Bakoly a! Hum? Angaha efa tonga aty an-trano i Aina? Aa! Mbola tsy tonga izy fa angaha ianao tsy afaka naka azy tany am-pianarana ka? Nandalo tany mihitsy aho fa tsy nahita azy tao intsony. Ka sao dia niaraka nody tamin'ny namany ary izy? Tsy haiko aloha e! Ianao anie ka tsy niteny taminy kosa tamin'ny maraina hoe haka azy e! Izay tokoa aloha dia marina e! Aleo izany andrasana ny fahatongavany. Ary hono hoa Randria? Hum. Mbola nitohy ihany ve ilay resaka iny sa efa nijanona? Aa! Tonga nifona tao amin'ny biraoko tao izy androany. Hay! Hum. Nanenina tamin'ny zavatra nataony hono izy ka nifona e. Hum. Dia ahoana hoy ianao? Inona moa no lazaiko fa namela azy aho. Dia matoky izay lazainy koa ianao? Hum. Za aloha tsy afeniko anao a. Hum. Fa tsy mba mahazoazo an'iny mihitsy e. Iza moa no mahalala an'izay any am-pony tsy miloaka ao fa izay aloha no nambarany e. Hum. Fa zany eo ihany fa Hum. mbola tsy tonga foana ve i Aina e? Efa amin'ny enina sy sasany anie izao andro izao e. Aleo antsoiko e. Antsoy mihitsy aloha. Tena tsy tratra antso mihitsy nefa tsy possible ho maty ny finday-any an. Aa. Fa ahoana ary e? Dia ahoana ny atao Randria fa maty anie ny finday-any e? Na aleo tonga dia ho any amin'ny polisy tsika e. Dia any mampandria an-dry zareo. Zahay le tonga dia taitaitra fa tsy mba mandinika tsara aloha. Aa ka hafahafa anie izany e! Izy raha tara tsy maintsy miera aloha foana. Ee, za mino fa varinany fotsiny izy e! Na mety nitahiry vola any amin'ny Airtel Money any indray dia izay no nety nividividy zavatra eo. Aa ka tsy mandry an'izany ny saiko e! Fa miomàna ianao dia ndao tadiavina izy. Shh! Andao ary e! Ha, le vehivavy nama sarotra lamina be no sady kizitina, marina e! Fa aiza ary za zany? Badenina be koa zany lohako zany. Ohatry ny hoe tsisy zavatra tadidiko zany mihitsy. Andriamanitra ô! Ary toa mifatotra daholo koa ny tongotro sy ny tanako. Hum! Dia misy olona mingongona anie any ivelany any izany e! Andraso hoe henoina ny zavatra resahan'ny zareo. Zay ry zalahy, endrasana isan-tsary io sipa io fa raha io no tafaporitsaka dia maty ny afera a! Ok pata. Samy miala maina eto tsika rehetra. Aa! Hay ve izany ilay izy e! Nisy naka an-keriny aho izany. Aa! Tadidiko. Dia inona izany ny ataoko? Aleo rangahy aloha mody calme sao hanimba zavatra eo a! Neny a! Neny! Dry, fa inona koa ty mahazo anao anaka? Toa sempotra be izany ianao. Fa angaha nisy nangalatra indray ny volontsika e? Tsy izany ry Neny fa nahita zavatra hafahafa hoa za hariva teo a! Hafahafa inona e? Nitokotoko ny tany amin'ny tany telo tany angamba dia nisy fiara tsara be izay nandeha mafy nankany avaratra tany. An? Dia inona izao no mahataitra anao amin'izany e? Olona mpanankarena mandeha maka rivotra aty ambanivohitra re izany e! Neny a! Tena nandeha mafy be anie hoa ilay izy e! Ohatry ny hoe misy zavatra tsy mazava izany mihitsy. Eii! Andao ampio hanokokanina fa resaka mandany jiro fotsiny ianao e! Bebe a! Nahazo message bebe! Aiza? Mba jereo e! Ao e! Nisy nandefa vola tamin'ny Airtel Money hono bebe! Hiandry any an-dafy io! Vao niantso ahy teo ary izy ko no tonga aty sahady. Aa! Bebe koa taraiky be! Vola nalefany tamin'ny Airtel Money io e! Tonga dia ao anaty finday! Izy any an-dafy any ihany e! Hay! Tsara kosa izany Airtel Money anareo izany. Dana karakarao ilay vorona ho ataontsika laoka dia mividy hafa indray tsika ho an'ny fety e! Manomboka izao, mahazoa vola eo no eo avy any ivelany mankany amin'ny kaontinao Airtel Money. Airtel Money, haingana, azo antoka, n'aiza n'aiza. Manaja anao tale. Dre, fa angaha misy olana ny orinasa toa lasa saina be nareo izany e? Ianao ve moa anafenana e? Tsy ny orinasa no misy olana fa ny tokantrano e! Tokantrano? Ie. Fa angaha niady nareo mivady ka? Aha, tsy izany fa efa roa andro izay no tsy hita ny zanako. Ah? Tena vaka mihitsy ny saiko. Dia efa nampandre ny polisy ve nareo raha izany ka? Efa nampandre ny polisy ary efa nanao filazana tamin'ny fahitalavitra sy haino aman-jery. Tena henjana koa izany ka. Fa mahereza Randria fa miteny ihany koa raha maheno vaovao momba azy a. Ie, eny ary, misaotra betsaka. Mbola aiza izay hanaovako anao Randria a. Za tsy hiantso anao izany, orinasa no ilaiko. Izao Rafaly a. Saika mba haniraka anao aho raha mety. Hoe ahoana izay? Misy vola izay nalefan'ilay mpiara-miasa amintsika ato amin'ny compte Airtel Money-ako ato, dia mba alaivo anie azafady e. Tsisy vola mipetraka mihitsy ato nefa nisy ankizy haka avance spécial eo rehefa avy eo. Humm. Un million d'ariary ilay izy. Ah, tsy maninona izany ka. Ateny anao fotsiny ny teny miafinao dia alaiko vetivety. Hay tokoa moa. Andraso soratako amin'ity taratasy kely ity vetivety. Mbola aiza izany e? Zao hatramin'ny mot de passe ary haiko. Aleo ndray aloha mba aty avaratra aty ny mandeha maka vilona fa efa ela koa zay tsy nakaty mihitsy ko. Ary efa misy lalan'ny fiara anie aty izany e. Oay ô. Toa misy trano. Ie. Mba tranon'iza koa ary io mitokana kely io e. Tena efa ela marina izany no tsy taty raha izao zava-misy izao ko. Fa io kosa aloha trano vao tsy ela no namboarina e. Nisy mpiambina izy izany. Ee, ary mety zavatra manan-danja be izany ny eo. Aleo aloha tsy manantona akaiky eny fa sao dia hitan'io mpiambina io koa. Izay vao hanahirana eo. Andraso fa eto aho no makamaka vilona sady mandinika azy. Tena noana be aho izany. Sady tsy manana hery intsony. Io mpiambina io koa tsy mba manome sakafo mihitsy fa rano fotsiny no omeny anà. Humm, malahelo an'i Dada sy Neny aho izany. Asa mba manahoana zareo izay any amin'ny tsy fahitana ahy. Mba inona ary ny anton'izao e? Humm, tena tsy mampilamina ny saiko mihitsy ity trano ity ka. Inona ary no ataoko e? Aleo rangahy hidirana ao a! Fa aiza ihany koa ary Vonjy toa mbola tsy tonga ihany. Ny andro efa miha-maizina. Izay fa tafiditra aho. Ary malalaka tsara anie ato izany e! Fa aiza ary iny mpiambina iny no tsy hita e? Sa lasa any ambadika any e? Hum, mila mailo ihany aloha ialahy ry Vonjy fa sao dia tratra eo a! Ah, tena misy feo any ambadika any izany. Aleo aloha haka sisiny eto amin'ny takona eto aho aloha e. Iny fa misy olona mivoaka eny amin'ny varavarana mangamanga iny. Mety misy zavatra izany ao matoa misy olona mivoaka. Tonga dia io izany ny idirana e. Mamindra moramora dia vohaiko io varavarana io. Mafy be koa izy izany. Oay, fa niverina indray angaha ilay olona teo? Hum, nefa raha toa tsy voavahany izany varavarana izany ko! Nefa anie tokony hoe manana fanalahidy izy e! Ah, Tena mafy be koa ty izany ka. Aleo aloha handeha e. Aleo amin'ny manaraka hiverena aty sao dia tratra eto koa. Tena efa ho dimy andro androany izay aina no tsy nody tato an-trano. Ah, mba aiza re iny zanako iny e? Malahelo azy aho izany. Tena variana be ianao Randria a! Efa ela be aho izao nitsangana teto alohanao teto nefa tsy hitanao akory. Malahelo an-janako ry Bakoly a! Dimy andro androany izay no tsy nahitana azy. Izy izay tsy fantatra hoe nanao ahoana. Hum! Tsy hita izay toerana misy azy hatramin'izao. Fa ny mpitandro filaminana moa izany tsy mbola nazahoana vaovao hatramin'izao? Milaza fa tena mbola tsy mahita ny rariny mihitsy aloha zareo hatreto e! Sao dia mba tsy manao fanadihadiana kosa ara ry zareo e! Tena mba lasa ihany koa anie ny saiko e! Sao dia mba ilay inspecteur iny ara ny ambadik'izao zavatra izao? Na hoe mpiray tsikombakomba amin'ilay olona manao an'ilay fakana an-keriny? Tsy mino an'izany aho ramatoa a! Olona hafa mihitsy no nanao an'izao. Dia iza anefa no an-tsainao e? Sa tsy manana olona ahiahiana mihitsy izany ianao io? Humm, tsy mbola manana aloha hatreto ka. Fa aleo hanao ny asany ny mpitandro ny filaminana dia hita eo e. Ah, ho hita eo izany ny tohiny e. Fa andao aloha isika hisakafo amin'izay fa efa vitan-dRasoa ny sakafo. Tena ohatran'ny tsy te hihinana bakoly a. Aleo tonga dia hatory fa marary be ny lohako izany. Hay, za hihinana kely aloha e. Tsika anie ka efa sady miasa saina, mbola tsy misakafo ihany, tsy vao mainka harary eo, dia ho afaka hitady an'i Aina kely koa. Hum, marina aloha izany e. Aleo fa hihinana kely ihany aho na dia iray sotro aza. Izay anie ho ahy e. Esy Randria e! Dia mihevitra mantsy ialahy fa hoe jiolahy no naka ny zanak'lahy. Eny e, aza lazaina fa jiolahy ainy aloha izany fa saingy mihaja fotsiny. Dry, fa inona no mampimerery anao izao Rafaly e? Oay, saika tratra marina. Ee, tsy izany fa ny fihetsik'ilay ramatoa tanaty taxi be maraina teo no nampime ahy. Hay ve e! Hum, fa mba ahoana marina ny vaovao momba an'ilay zanakao Randria a? Ee. Efa hita ve? Tena tsy mbola nahita ny marina mihitsy aloha hatreto e! Na ny polisy aza tena sahirana mihitsy amin'izao. Fa tena efa jiolahy gaigy lahy mihitsy aloha matoa mampiaiky polisy ohatr'izany a! Tena henjana e! Fa aleo aloha hamonjy ny biraoko Rafaly a! Eny ary dia mazotoa ianao Andriamatoa Tale a! Ie. Mbola aiza izany e! Mila manomana tetika manaraka ialahy Rafaly fa sao miala amin'ny aina eo. Aleo aloha hividy puce vaovao dia izay no ampiasaina fa sao tratra eo aho. Raha aty anaty ihany no ampiasaina eo manko dia mety hiafara amin'izay. Nefa aia moa na mividy puce vaovao aza dia Misokatra avy hatrany ny compte Airtel Money satria mitondra karatra koa. Dia tratra ihany raha manao fanadihadiana ny polisy satria fantatra hoe misoratra amin'ny anarako ny puce. Ss, toa tsy azo anaovan-dratsy koa izany nama ka! Mahalasa ny saiko koa ilay fomba fanaovan'i Rafaly veloma teo a! Sa fanajana ve izany? Nefa ohatran'ny maneso izany ny fanaovany azy ko. Eh, za koa miasa loha amin'ny zavatra tsy misy dikany ihany ka. Aleo mipetraka dia miasa. Vonjy a! Mankanesa aloha ianao aty fa hiresaka tsika mianaka e! Eny ô! Hum, ka hoento ary ny resaka neny e! Vonjy a! Hum. Valio moramora aho. Taiza moa ianao omaly fa alina be vao nody? Dia ho lazaiko an'i Neny ve? Aa, oka kosa aloha ka. Manontany anao anie aho e! Toa laozanao misafosafo loha fotsiny. Tsy izany ry Neny fa nifanena tamin'i Rado aho dia niaraka tamin-dry zareo nijery baolina aloha ako. Dia izay no nahataraiky kely ahy. Fa mba nirava tamin'ny firy izany baolina izany? Efa tamin'ny sivy anie ianao vao tonga omaly e! Ka somary lavidavitra anie ry Neny ilay toerana e! Dia izay no nahatonga anay tara be vao tonga taty an-tanàna. Marina ve izany zavatra lazainao izany? Ie. Ary aiza ny antsy nangalanao vil? Toa sady tsy ao amin'ny toerany no tsy ao anaty kitapo? Oay le aza. Adinoko tary amin'ilay trano tokana tokoa le antsy tamin'ilay za nanokatra varavarana iny. Maty aho. Ah, tena marina izany ry Neny a. Sady za koa moa ngamba nandainga tamin'i Neny izany e. Eny e. Matoky anao anie za anaka e. Ary miomàna amin'izay ianao fa irako hividy zavatra eny amin'ny Zoara e. Eny Neny a. Tena ilaiko mihitsy koa aloha mandeha mivoaka any ka. Sady amin'izay koa afaka miverina any amin'ilay toerana aho. Ah! Tena ohatran'ny mbola te hatory aho izany. Tsy haiko koa fa tena tsy nahita tory mihitsy aho alin'izay. Lasa any amin'i dada sy neny foana ny saiko. Ndry! Ohatry ny misy misikotra anie izany varavarana izany e! Sa hanatitra sakafo maraina? Humm! Isan'andro aho rehefa misy masoandro foana avy eny amin'ny varavarankely vao misy manatitra sakafo aoko. Ary aleo potsihana mafy amin'izay ity lakile ity. Sady efa nitondra fitaovana mihitsy aho reto. Soa ihany tokoa aloha fa zavatra tsy dia maika loatra no nanirahan'i Neny ahy e. Izay fa nisokatra ny varavarana. Oh, oay! Toa tovovavy? Manahoana ianao ry tovovavy? An? Fa, fa iza ianao azafady? Sa mpiasa vaovao? Aa, tsia ka! Avoty ary aho e! Nisy naka an-keriny an! Heveriko fa mpiasa hanatitra sakafo maraina izao ianao. Andao ary tsika handositra haingana e! Sady sao dia misy mahita eto koa ka vao mainka ho henjana ny zavatra hiseho. Andao ary e! Ary aza mitomany aloha fa sao misy maheno eo ka! Andao ary e! Ary ohatran'ny misy olona mitsaitsaika anie izany e! Hum! Andao hiafina eto haingana tsika dia aza miteny aloha. Haingana! Azonao Radany a! Mila tazomina tsara io sipa io fa ho atao takalon'aina. Rehefa misy fotoana dia manatitra vatsy hanao aty ohatr'izao ihany. Moa rehefa tena tsy afaka dia manatona an'le cash point airtel money ohatran'le afakomaly iny ianao dia eny no maka vola. Eny ary. Henonao ve izany zavatra resahan'ny zareo teo izany e? Ie. Ho atao takalon'aina hono ianao. Ary andao amin'izay aloha tsika hiala eto fa sao dia tratra eo e. Malaky ianao. Ohatray! Toa misokatra ity varavarana ity Radany a! Sady efa tsy ato koa ilay sipa. Haingana ianao fa mety mbola tsy lasa lavitra izahay e! Tena loza ity marina. Izay vao rava ny tetika rehetra. Haingana ianao ry tovovavy a! Ho tratra eto ihany ange tsika raha mitavozavoza eo e! Ka tena efa miezaka ny ahy fa tena tsy afaka mihitsy e! Haingana ka! Mety ilay tsy ampy sakafo koa angamba dia tena faible be. Ah, aleo aloha hiafina eto tsika e! Aiza? Sady tsy misy mahita eto. Ao mandady aloha dia tafiditra. Fa iza aloha ny anaranao azafady e? Mba hiantsoako anao mantsy. Vonjy no anarako e! Ay. Ary ny fiantsoana anao? I Aina. Ay, faly mahafantatra an'i Aina. Ie, za koa faly mahafantatra an'i Vonjy. Tena nahay kosa ny ray aman-dreninao nanao an'ilay anarana a! Fa ahoana? Angaha ratsy be ve? Tena mahafinaritra ka! Tena hoe namonjy tokoa ianao. Hay ve e! A! Fa aleo aloha tsy miresaka be intsony tsika fa sao dia mandalo eto ihany ilay olona naka an-keriny anao teo ka! Hay. Airtel ô, ahoana ny ahafantarako fa manana compte Airtel Money aho? Tsotra fotsiny, antsoy ny étoile 436 dièse raha toa ka mangataka aminao ny hampidiranao ny teny miafina. Dia porofo izany fa manana compte Airtel Money ianao. Inona indray izany teny miafina e? Ny teny miafina na mot de passe na code secret Airtel Money dia tarehimarika efatra. Tandremo a! Tsy azonao atao mifanarakaraka ireo tarehimarika ireo ary tsy tarehimarika tokana miverina in'efatra. Hay! Efa fantatro amin'izay izay ho ataoko teny miafina. Dia inona ny dingana manaraka? Ampidiro ilay teny miafina dia tsindrio ny ok. Ampidiro fanindroany ilay teny miafina dia ok! Ampiasao malalaka amin'izay ny Airtel Money anao sady misy bonus miandry an'ireo rehetra sambany nampiasa Airtel Money. Fa tena tsy hita mihitsy ny nalehany teo Radany a! Tena tsy hita mihitsy Rasefo a! Tsy maintsy tedavina iny fa raha vao tsy hita iny dia tsy omeko ny karamanao. Voa Rasefo a! Mpandrevaka tsy. Fa aiza ihany ary Vonjy e? Olona andrahana vetivety teo dia hatramin'izao mbola tsy tonga. Ny andro ity efa amin'ny 12 ora atoandro. Sa variana nilalao baolina indray? Tena lasa variana any ivelany any mihitsy iny zanako iny. Sa ve efa manan'olon-tiana izy iny e? Lasa alim-be foana mantsy izy vao mody tato ho ato izay. Vonjy a! Ahoana? Tena vizana aho izany sady noana, mangateta be. Ah, aza kivy ry aina. Ah. Ah, tsy maintsy mandositra lavitra anie tsika e. Mino aho manko fa tsy maintsy hiakatra tanàna izao ireo mpanao ratsy ireo. Satria heverin-dry zareo fa tsy maintsy hitaritra ny isitrihany tsika. Eny e. Tena lalin-tsaina ianao ry Vonjy a. Fa ohatry ny hoe maheno feona rano mikoriana izany aho sa... Ee, misy renirano mikoriana aloha ato aloha ato e. Izany? Inona moa izany fa tsy afaka manara-po misotro rano ao aloha izany tsika ko. Hum, tena saika mihitsy angamba aloha izaho ry Vonjy ka. Hatramin'ny nitazoman'ireo mpanao takalon'aina anareo ange dia mbola tsy nikasika rano mihitsy aho e. Eny e, andrasako eto amoron-drano eto izany ianao. Ie, lasa ary aho a. Tena tsy zakako ny mahita ny aina tsy mitafy tanteraka ohatr'izao ka. Ary tena tsy menatra ahy mihitsy ve izy izany e? Madio tanteraka angamba ny ao an-tsainy ao ka. Za nefany ohatry ny mitady hivadika izany. Vonjy ô! Ô! Avia mba miaraka milalao rano amiko moa e! Ahoana re no ataoko e? Izy anefa ity misisika mafy ery. Vonjy oa! Avia moa e! Mba mila namana anie za e! Ho avy re aho e! Iena, miakara haingana ianao fa misy zavatra mikasokasoka anie izany e! An? Sady efa miha manantona aty mihitsy ilay izy. Za ve ry Vonjy? Haingana ho ahy Iena! Ho tratra eto ihany ange tsika e! Ao fa tamy re a! Hiakanjo vetivety. Ary anaovy haingana ny lambanao fa andeha tsika e! Raha mba fantatrao mantsy fa Anoherako ny fakam-panahy no mahatonga anah manao an'izao. Tsy misy zavatra izany akory eo. Fa hono ary Vonjy, mety mbola ho ela ve tsika vao hahita tanàna? Ny andro mantsy ity efa miha hariva ihany sady izaho koa izany te hatory be. Tena mety mbola ho ela fa rehefa maizina anie ny andro dia matory tsika e. Fa afaka manontany zavatra ny aina ve aho e? Hoe ahoana izay? Fa mba inona moa ny antony nahatonga anao nisy naka an-keriny e? Tena mahagaga mihitsy manko ilay zavatra niseho. Sa olona manankarena be ny dadanao? Izay Izay izao ry Vonjy no tena tsy fantako ka. Fa manana orinasa tokoa aloha izay ao Antananarivo e. Manahy mantsy aho hoe mety misy olona miady amin'ny ray aman-dreninao any. Dia izay mahatonga an'azy manao an'izao. Humm, tena tsy haiko re ry Vonjy a. Fa maizina ity ny andro e. Sady itsy koa misy toerana azo isitrihana. Vonjy ô! Ahoana ina? Afaka mipetraka eto akaikinao eto ve za? Matahotra mafy aho mantsy sady mangatsiaka be koa za zany. Tsy maninona ka. Raha izay mahafinaritra anao tsy maninona. Ay. Aleo fa hanala akanjo aho dia hanaovanao ity akanjoko ity e. Humm, mangatsiaka amin'izany ianao fa ok izao. Tsy maninona fa efiko eto ihany aloha. Tsy maninona ho ahy izany. Za koa nefa zatra e. Fa ianao mbola tsy zatra dia mila arovana sao dia sanatria marary aty eo. Eny aroko. Fa hono hoa? An? Vonjy ve efa manana namana? Ie, efa manana namana aho moko. Fa ahoana? Inona mahatonga an'i Aina manontany an'izany? Ah, ka mba te hahalala fotsiny aho. Ndry, fa toa malahelo endrika be tampoka hoa eny e! Reraka fotsiny aho dia izay no mahatonga hiova endrika tampoka eo e. Tafandria-mandry ary ianao e! Ianao koa torak'izany. Bakoly a! Mba mankanesa aty anie ianao azafady e! Ho avy ô! Ie, ka inona vaovao nentinao avy any Randria? Tsy izany ramatoa fa tena lasa ny saiko amin'i Rafaly ity ka! Hoe? Tena lasa hafahafa izany ny fihetsikany. Oadray, fa hafa fihetsika ahoana koa izany e? Izany hoa! Ka hitanao? Hatrizay izy tsy mbola naka congé iray volana izany. Amin'izao izy milaza haka congé iray volana hono. Zay ara le efa nolazaiko anao fa tsy milamina anie ho ahy iny e! Dia ahoana ny atao? Ary efa naloanao ve aloha ny jirama fa efa dila anie ny fotoana tokony handoavana azy e! Oadray! Aa! Tena tsy miditra ny saiko intsony izany ramatoa ity fa mba aloavy amin'ny Airtel Money aloha ka! Eny ary ko! Ary izy ity miantso ity? Laharana miafina anie izy izany e! Allo! Fa iza io azafady? Andriamatoa Randria. Fa iza ianao azafady? Ary maninona koa no hafahafa be ny feonao? Eh, tsy ho lava resaka aminao aho fa zao fotsiny e. Mila vola 50 tapitrisa aho fa raha tsy izany dia ho vonoiko ny zanakao. Aa! Tena oka marina e! Vola be anie izany tadiavinao izany e! Sao dia mba afaka atao 20 tapitrisa ihany? Izay ihany mantsy no anananay e! Tsy te hahalala an'izany aho e! Omeko iray volana ianao dia miantso anao aho. Omano fotsiny le vola dia zay. Allô? Tena notapahany marina. Fa misy inona Randria a? Toa lasa mivaloarika tampoka teo nge ianao e! Tena loza ramatoa fa niantso ahy teo le naka an-keriny an'i Aina. Ay, dia ahoana hono Randria a? Nitaky vola 50 tapitrisa izy e! Inona? Izany hoa. Ary mbola nanome fe-potoana iray volana ihany koa. Andriamanitra o, fa loza inona re ity e? Tena henjana Dia ity e. ahoana ny atao Randria? Ary manao ahoana hono ny zanatsika e? Ka vao saika hanontany aho dia notapahany ny antso. Fa tsy maintsy mankany amin'ny inspektera aho hilaza an'izany vaovao izany na dia ratsy aza e. Aa ka aleo fa hanaraka anao any aho ka. Miomàna ary ianao dia haingana. Eny e. Handray 50 tapitrisa zany ialahy Rafaly afaka iray volana Fa mba lasa aiza ary kala vavy iny e? Dia sanatria ve lanin'ny biby any anaty ala any? Ss, inona koa moa no isako saina amin'izany fa rehefa azoko ny vola dia milamina ny saiko. Maraina sahady ny andro nefa izaho izany mbola te hatory be. Ary fa lasa aiza koa Vonjy teo? Mety lasa nitady sakafo maraina angamba. Aleo hitsangana teto ka. Ndry! Ary ohatran'ny maheno feon'olona mitabataba mafy be mihitsy za zany e! Aleo haka sisiny tsara eto aloha za hihaino an'izany korontana be izany. I Aina! I Aina! Oh! Andao haingana hiala eto! Haingana ianao e! Fa misy inona ry Vonjy a! Dia efa maninona koa ireo olona ireo? Mitady omby very hono ireo e! Dia inona ny antony handosirantsika amin'izany? I Aina! Fa angaha adinonao fa olona mandositra anie tsika e! Tsy fantatrao na miaraka amin'ireo ilay olona manenjika antsika na ahoana? Ary efa tena be loatra ny aty amin'ny tanàna aty izany e! Efa manomboka mivoatra. Tsy omeko tsiny kosa aloha ny olona satria aty mba tsy hay henjikenjika ny fiainana. Tapa-kevitra fa hijanona aty maharitra kely mihitsy aho. Sady efa omen'ny taleko an'ise iray vola. Ary tsy maintsy hitako kala kely iny. Sao mantsy mbola velona any dia very eo ny volabeako raha iny no tonga alohan'ny an-trano eo. Vonjy a! Ahoana? Ohatran'ny fantako itsy lehilahy mitsangana itsy. Hum, ndao hanantona eny aloha. Ena, Oh. andao handositra hoa. Tsy afaka mijanona ela be eto anie tsika e. Ka sao mba afaka mitondra anah any amin'i Dada izy ko. Tonga mpamo foana ianao. Miangavy re ary Ena, andao tsika hiala eto. Toa mijerijery be aty izy tovolahy sy tovovavy itsy e. Fa misy inona ary? Hum, aleo anatonako eo mihitsy ka. Dre. Toa lasa nandositra ry zareo. Tsy maintsy enjehina ireny e! Hafahafa be. Hay tonga ianao? Ie. Toa maimay molotra kely mihitsy anie izany vadiko izany e. Sa efa noana? Efa masaka anie ny sakafo atoandro e. Hmm, tena refina mihitsy aho io ka. Hmm. Sady rera-tsaina ihany koa. Fa nisy zavatra nahagaga anah zay ho'a androany ramatoa tao am-piasana. Fa inona izany Randria? Tratra ve ilay olona naka an-keriny an'i Aina kely e? Aa, tsy izany ka. Nisy tovolahy zay tonga tao dia nilaza fa hitady an'i Rafaly hono izy. Dia inona izao ny zava-mahagaga amin'izany ka? Le fihetsiny sy zavatra lazainy e! Ohatra e? Nentiko niditra tao amin'ny biraoko izy dia Akory ny hatairany nahita an'ilay sarintsika telo mianaka. Ahoana ozy e? Izao no nataony hoe fa angaha hono zanakao io zazavavy miaraka aminareo mivady amin'ny sary io? Dia namaly aho hoe zanako io fa ahoana hoa? Hoy izy fotsiny hoe aleo handeha fa ilazao ramose Faly hoe raha tsy azoko ny volako dia tsy maintsy holazaiko amin'ny polisy ny marina. Dia tsy nanontany ve ianao hoe inona ilay marina? Ka izy ary tonga dia lasako. Tsy ampy firy minitra dia tafavoaka ny varavarana. Tssss! Tena lehilahy mihanahana mihitsy ianao ity ka! Ee. Raha tonga izao dia naka polisy haingana dia naninona? Tsy mety izany ramatoa a! Inona no tsy mety amin'izany e? Tsy fantatrao akory izay afera ataon'izy sy Rafaly any ka ianao hanagadra azy fotsiny amin'izao. Fa raha azoko tsara anie izany dia miahy amin'i Rafaly ianao amin'ny fahaverezan'ny ainy izao e! Tsy niteny an'izany kosa aho e! Fa, huh! Ny ratsy anie tsy misy tandroka Randria e! Eny e, zay Na aloha. zany na tsy zany nefa, hum, tsy mahatokitoky an'iny olona iny mihitsy aho ka. Tena matoky an'i Rafaly aho fa tsy manao an'izany iny. Na miady ohatry ny ahoana aza hein, tsy sahy an'izany izy ka. Eny ary ko! Ary andao hisakafo amin'izay fa sao tara fiverenana hariva eo ty ianao e. Eh, andao fa tena noana aho io ka. Bebe a! Nahazo message bebe! Aiza? Mba jereo e! Ao e! Nisy nandefa vola tamin'ny Airtel Money hono bebe! Hiandro any an-dafy io! Vao niantso ahy teo ary izy ko no tonga aty sahady! Aa! Bebe koa taraiky be! Vola nalefany tamin'ny Airtel Money io e! Tonga dia ao anaty finday! Izy any an-dafy any ihany e! Hay! Tsara kosa izany Airtel Money anareo izany! Dana karakarao ilay vorona ao ataontsika laoka! Dia mividy hafa indray tsika ho an'ny fety e! Manomboka izao, mahazoa vola eo no eo avy any ivelany mankany amin'ny kaontinao Airtel Money. Airtel Money, haingana, azo antoka, n'aiza n'aiza. Fa mba lasa aiza ary Vonjy e? Efa roa andro izay tsy nody an-trano. Efa noteteziko daholo ny namany rehetra sy ny havana nefa milaza fa tsy mahita azy daholo. Ody ô! Ody e! Oay, misy olona mandondona anie izany e! Aleo jerena sao Vonjy izany. Ho avy ô! Salama tompoko. Salama madama. Ahoana ny anao izay? Tsy izany fa mba misy resaka kely ataoko aminao e. Fa afaka mba mandroso ve aloha aho? Mandrosoa ary e. Misaotra betsaka madama. Ao, mandraisa akalana ary. Miala tsiny fa ratsiratsy ny ato aminay a. Tsy maninona ka. Hum, ka inona hono izato anton-dianao ramose? Vahiny aty aminay mantsy ny fahitako anao izao. Aleo tsy lazaina ny marina. Tsy izany ramatoa. Zety e! Zety re ny anarako e! Ary aza misalasala fa izany ny fiantsoan'ny mponina anà aty e! Tsy izany madama fa mba maka rivotra kely aty ambanivohitra aty aho dia saika hoe ato aminao no hipetraka mandra-podiko raha tsy mampaninona anao. Ahoana re izany e? Olona tsy fantatro akory anie ity izy e! Fantatro fa misalasala be ianao ny amiko e! Humm, fa aza matahotra fa tsy olon-dratsy akory aho. Tsy izany ka! Fa ilay ato amiko anie tsy dia tsara ny trano e! Sady izaho koa tsy manana sakafo tsara omena anao fa anana no matetika alokanay ato. Ny vomanga moa efa ho saika foto-tsakafonay mihitsy e! Hay ve sy izany e! Ie. Humm, aza miasa saina amin'izany re ianao ry madama a! Na hihinana hena matavy isan'andro ary ianao tsy olana amiko izany ka! Rehefa lany ny vola dia manafatra any amin'ny Airtel Money tsika dia misy tonga eo. Fa mba miangavy fotsiny aho mba hipetraka ato aminao aloha. Tena mampatahotra ahy ity lehilahy ity ka. Raha vonoin'ity ato aho dia ahoana re? Fa ny tena tsy azoko mantsy dia hoe maninona no ato amiko mihitsy no safidianao e? Nefa maro be anie ny olona manana trano malalaka sady tsara aty e! Humm, ka mba mitokatokana aty aminao e! Izay no antony. Humm, fa reto, reto misy vola dia mandehana miantsena aloha. Dia mba ataovy trondro fa zany izao no tsarako. Vonjy ô! Ahoana izay? Avy eto fa inona ary ity mitokatokana ity e? Sa malahelo ny olona any an-tanàna aho? Aza manao izay mahamenatra ahy re ianao ry Hena. Mba tiako fotsiny ilay mipetraka eto. Hay, aleo ary izany fa izany no antony eny rehefa tsy haka ety elah. Tompo ô, arovy amin'ny fakam-panahy. Fa noana angaha elah io? Mbola misy ange ilay amalona nataony teo iny e! Nataoko tsara fono ao anaty ravin'akondro ao. Alaiko? Aha, anka, ok izao ihany. Aza misahirana ianao ry Hena. Ialahy koa izany. Vonjy ô. Mba lazao anao aho ny zavatra tena tianao e. Fa ataonao inona anefa izany e? Mba tiako ho fantatra fotsiny ko. Ka inona hono ilay tianay ho fantatra e? Sakafo tiako sa fialamboly sa inona? Rehetrarehetra mihitsy. Raha sakafo aloha dia tsy mifidy aho e. Izay koa moa tsy mba manan-karena izany dia izay tonga eo hohanina daholo. Na hatramin'ny bibilava ary ve? Sangisangy re izany ry Vonjy keliko a! Ary ialahy ity ne ka mahafatifaty be e! Fa ianao moa firy taona? Inona koa izao ny ifandraisan'izany amin'ny resaka sakafo? Mba te hahalala ny taonanao fotsiny ako. Amiko mantsy olona tokony 20 taona any ho any no tokony hiditra amin'ny resaka lafiny fitiavana izany. Raha ny taonako aloha no tianao ho fantatra dia 19 taona aho e. Sady raha fitiavana izany koa tsy mifidy taona. Tia anà amin'izay angamba Vonjy ity matoa miresaka an'izany fitiavana izany. Ena, ena. Ahoana? Ny tena marina re na dia ahoana re izany e? Ny tena marina re dia tia anao koa aho saingy matahotra. Fa inona no mampatahotra anao? Ny ray aman-dreninao no atahorako e. Za anie ka zanak'olona mandry e. Mbola tambanivohitra ihany koa. Sady manarak'izay nareo olona manankarena be. Ishi! Elah koa izany. Vonjy ô! Za koa tia anao. Izany ve ry Hena? Mouah. Ah, fa hono ary madame Zety? Mhm. Ah, fa lasa aiza ihany moa le zanakao toa mbola tsy hitako foana e? Eh, sa tsy mipetraka ato aminao intsony e? Ianao moa ve hanafenana ny zava-misy e? Efa telo andro androany izay Vonjy no tsy nody tato an-trano. Efa nitady azy tany amin'ny toerana rehetra falehany aho fa tsy nahita mihitsy e. Ny hany sisa nataoko dia nampandre ny sefo fokontany. Izany ve? Tena mampalahelo izany ka. Dia hono hoa? Fa angaha fantatrao daholo ny toerana falehany? Ie, lazainy amiko foana izay alehany fa ny zavatra tsapako aloha an, hatramin'ny nahitana an'izay fiara misy fitaratra mainty be nandalo taty an-tanàna izay dia lasa ohatry ny hafahafa foana izy dia tsy nody izao e. Fiara? Ie, fa toa taitra be ianao? Hum, sao dia mba zanak'i ramatoa ity ary nitondra ny aina nandositra? Fa ohatry ny ahoana moa ny lamba nanaovan'ny zanakao talohan'izy niala teto izay? Manao pataloha mainty efa rovidrovitra izy e! Dia manao satroka manga. Fa ahoana kay? Hitanao angaha misy azy? Mazava izao fa tena ry zareo mihitsy ilay nijery ahy omaly iny. Tsy maintsy ataoko takalon'aina ianao Razety raha tsy hita ny zanakao ao anatin'ny fotoana fohy. Handeha hiantsena aloha aho fa ilaozako vetivety ianao e! Sady ianao koa ity lasa variana be izany. Eny ary re a! Tsy maintsy mandalo kely any an-trano aloha. Sady aty koa efa tsisy vola intsony fa tsy maintsy handalo any amin'ny banky aho. Moa hanamarina kely ihany koa sao efa nalefan'ilay mpiara-miasa any Europe amin'ilay puce-ko taloha Airtel Money ilay zavatra. Miverina avy any manao ny tetika manaraka. Soa ihany aloha fa tsy lavitra ny any Antananarivo ity tanàna ity fa raha tsy izany angamba tena sahirana. Andeha kely aho fa hilaozako eto aloha ianao a. Fa ho aiza indray izao elah io? Eny a, tsy maintsy mitady zavatra ataontsika sakafo anie aho e. Raha hipetraka eto fotsiny tsika tsy hisy zavatra harapaka eto. Izay aloha dia marina e. Manàna finoana hena. Ary aza matahotra fa tsy ela aho dia miverina. Dia avia ary omeko bisous moa ilay izy teo. Ie, ao rehefa omeko oroka mamy be ny malalako a. Mouah. Lasa amin'izay aho an. Eny ô. Eny. Lasa malahelo anao izany foana rehefa tsy eo anilanao. Ndry. Ary misy arabe anie atsy aloha atsy izany e. Andraso e. Oay e. Tena arabe marina. Izany hoe afaka manatitra ny eny Antananarivo izany aho. Iny fa misy fiara avy avy any. Ohatra e, toa misy olona manakana. Hmm, aleo aloha hijanona e. Dry, fa tsy le zanak'i Zety ve ty? Tena tsy manainga ny masoko fa izy ty. Zao mihitsy le satroka nolazain'i Zety tamiko. Ary tsy mbola nandiso ahy koa ny eritreritro. Tena tia le tovolahy nijerijery ahy iny. Hum, ahoana ny anao izay ry tovolahy? Sa hiakatra any Antananarivo nga ianao izany? Hum, afaka mitondra anao ange aho e! Ah, tsy ho any aho ka. Saika hijery sakafo hohanina fotsiny aho. Fa nga tsy manana hohanina ianao? Afaka mividy sakafo anao eny an-dalana koa anie aho e! Hum, ao miakara fa lasa taraiky be tsika. Zay vao loza. Hena zay tavela irery any. Tsy maintsy ataoko sy ahafahako amin'ity sedra ity ka. Fa toa variana be ny tovolahy zany e! Fa mba iza moa ny anaran'i se ty ka? Vonjy ramose a! Ay! Misy tanàna kely zany ty. Fa mba afaka ajanona ho eto amin'ity tanàna kely ity ve aloha ramose a? Tsy maintsy mody manko aho na dia tsy mahita sakafo aza. Le vadiko manko mampalahelo ahy raha sady efa tsy misakafo no mbola tsy mahita ako. Ndry! Fa angaha Vonjy efa manambady e? Fa firy taona angaha se io? Eny tompoko, efa manambady aho ary za anie efa 20 taona e! Le tovovavy niaraka tamin'i Vonjy indray mandeha teny an-tsena iny moa izany e? Aa anka, anabaviko iny! Andriamanitro, mifona aminao aho fa nandainga. Hay ve! Ie! Ee, aleo aloha hividy zavatra ho tsakotsakoina eto amin'ity tanàna kely eto ity tsika dia manohy ny dia avy eo. Ahoana re manokatra an'ity varavaran'ny fiara ity avy ato anatiny e? Tsy maintsy hitsoaka ihany aho fa tsy hamela ny aina irery eo mihitsy aho. Hay, mety angamba. Aleo aloha andramana. Ramose tsy hiverina ihany. Ety e, tena tsy mety koa rangahy ty a! Tsy mety misokatra le fitaratra. Aleo rangahy tonga dia sokafana avy any ivelany a! Zay. Iny ihany lasa fa veloma ianao ramose. Ee, tena tsy nisy zavatra firy dia mofo akondro no vidiako ry Vonjy a! Oadray, fa lasa aiza ary iny teo? Aleo hojerena ny manodidina. Tena tsy misy azy mihitsy a! Tohizako ihany aloha ny lalako e! Sady tsy dia ilaiko koa iny. Iny fa lasa. Misaotra anao Andriamanitra fa hita ny aina ihany. Ary aleo hiverina any amin'izay fa sao dia hariva be aty ka. Iaina! Iaina ô! Fa lasa aiza indray ary iny? Iaina! Ho avy re a! Ianao koa manao izay mampatahotra ahy ka! Ay! Avia aloha omeko bisous amin'izay tsy matahotra intsony. Mouah! Fa taiza ianao no nahita an'ireto trondro ireto? Nisy dobo izay no nahitako an'ireto e! Tsy dia lalina loatra ilay izy dia mora tamiko ny nisambotra an'ireo. Fa aiza no misy an'izany? Somary lavidavitra kely miala eto ilay izy ka! Fa Iaina. Ahoana akia izay malala a? Hitantarako zavatra ianao. Hay, aleo ary sady mikarakara an'ireto tsika dia mitantara anazy elah. Sa tsy mety? Mety ka. Aiza aloha ilay vato nampiretantsika afo iny e? Sa tavela any amin'ilay toerana nitonoantsika malina ve? Aa, noentiko ilay izy ka. Jereva ao anaty tapaka tavoahangy ao e. Hay hita ilay izy fa za mihitsy no tsy mijery. Hitako. Fa andraso aloha hanasa an'ity vetivety amin'itsy rano miangona itsy aho dia miverina eo avy eo. Ee. Dia tonga dia ampireto ny afo azafady fa efa misy hazo nalaiko ireo. Io! Fa mba nanao ahoana ary neny izay any? Mahatsiaro azy azany. Fantatro fa tena miady saina tokoa izy izao ny amiko any. Neny malala. Izay dia vita! Ein, ao tantarao amin'izay ary ilay izy fa mihaino an'lah za. Hum, hita neny a. Hum. Nisy arabe izay tsy dia lavitra eto. Hum. Rehefa nandeha dia nahita fiara maintimainty izay. Dia nisakanako. Izany? Dia ahoana? Ahoana hozy ianao fa nety neny ahy e! Ary tsy navela mihitsy fa hoe hiaraka aminao Antananarivo hono. Fa iza ilay olona nitondra fiara? Ohatra e! Tena adinoko marina ny nanontany ny anarany. Nefa izy dia nanontany tsara momba ahy mihitsy anie e! Izany! Ie. Dia ahoana no nahatonga anao niverina nefa efa saika hoentiny tany Antananarivo? Misy tanàna kely izay anie aloha any e! Nangataka taminy aho mba hoe hijanona eo amin'io tanàna io saingy tsy nasiany valiny akory. Rehefa nijanona nividy zavatra iny izy dia teo aho nanararaotra nandositra. Dia tsy nanaraka anao ve izy? Aa, nandrasako efa lasa mihitsy ange ilay fiara e! Izay vao nandeha niverina nankaty. Izany ange no nahitako an'io trondro io e! Tena mahasahy ianao ka! Masaka ny trondro fa aleo tsika sady mihinana. Ao fa anaka elah. Iena, Oh. nahita hevitra aho. Hoe ahoana? Andeha hisakana fiara amin'ilay arabe ary tsika. Dia hiangavy mafy amin'izay fiara mijanona tsika mba hitondra anao any aminareo. Fa angaha moa izaho irery ny handeha? Tsy manaiky aho fa tsy maintsy miaraka amiko any ianao. Iaina. Inona e? Tsy afaky ny ho any aho. Sao lazain'ny ray aman-dreninao fa za anie no naka an-keriny anao e! Ka elah anie tsy hijanona ela be any e! Manatitra anah fotsiny ah dia mijanona herinandro dia avy eo aterinay sy papa any aminareo amin'ny fiara. Eny e! Ny tena marina tsy mahafoy anao aho saingy indrisy e! Tantara mandalo fotsiny ny antsika izao. Malala a! Aza miteny an'izany! Hitanao? Rehefa tonga any tsika dia miresaka amin'i papa sy maman. Dia mipetraka ao aminay ialahy sady mianatra. Dia rehefa vita ny fianarana dia mivaditsika. Matahotra ry aina. Matahotra sao dia rehefa tonga any aho dia tsy raharahianao. Aha! Sady izay izay ohatr'izao koa ve moa dia mba ataonao inona e? Izay indray. Ianao izay zanaka mpanankarena io. Sao dia ihany koa noho ny fanavotako anao fotsiny no mahatonga anao hitia ahy. Hum, tena tia anao aho ry Vonjy a. Ary tsy haiko fa mahasarika be an'ahy ianao. Mino aho fa efa anjara sy lahatra voatendry ny antsika. Ary aleo aloha ankafizina amin'izay ilay trondro na dia tsy hisy sira aza e! Sady mila matory aloha tsika androany fa rahampitso miala maraina be eto a! Bakoly? Ah, ahoana izay Randria? Nieritreritra aho hoe maninona moa tsika raha mba miaraka maka rivotra kely any Tamatave e? Tena boda be mantsy ny saina manoloana ny zava-misy amin'izao. Eny e, tsara loatra ilay hevitra saingy ahoana ny orinasa? Rafaly manko mbola congé. Dia ahoana ihany koa momba ny aina? Tsy maninona ka. Efa nolazaiko aloha Madame Liliane hanara-maso ny zava-miseho mandritra ny tsy maha eo ahy. Sady tsika koa anie tsy hoe hijanona ela be any e. Herinandro dia mody. Momba ny aina indray efa napetraka amin'ny inspektera ny fandraisana an-tanana an'izany. Eny ary e, mety izany ka. Fa oviana moa tsika ity no mikasa ny hanainga? Aleo rahampitso tsika miainga. Ny tena marina mantsy dia nivaly ilay fangatahako hanangana ny orinasantsika iray any Tamatave e. Ay! Hum. Dia efa nalefan'ilay mpiara-miasa Airtel Money avy amin'ny compte bancaire ny vola sasany. Dia tsy maintsy mandeha tsika handamina an'izany. Izany hoe miala aty amin'ny dimy ora maraina tsika dia mba atoandro eny an-dalana. Sady mba mahita tanàna ihany koa e! Aii ka tsy ho reraka amin'izany ve ianao e? Ah, tsy reraka ka! Fa rehefa tonga dia matory fotsiny dia izay. Eny ary ko! Fa tonga dia handamina ny entana rehetrarehetra sy ny zavatra tokony ilaina aho izany dia maraina tonga dia mba maka fotsiny e! Ie, mety mihitsy izany e! Ena, mifohaza amin'izay fa andeha tsika. Sady efa mazava be koa anie ny andro e. Hay ve e. Lalina koa izany torimaso izany marina. Mitsangana amin'izay dia andao aloha andeha hitady rano hisasana ka. Avy eo tsika mandeha. Malala ô. Hum. Noana be aho izany. Jereo raha tsy mangovitra hatramin'ny lohaliko. Rariny be izany e. Trondro kely iny fotsiny ve no antsika omaly? Ao fa babeko ndry androany raha sanatria ka tsy afaka e. Izany? Hum. Sambatra anay izany manana anao aty ry Vonjy e. Ary andao amin'izay fa sao dia hariva eto indray ny andro ka. Ndao re a! Hitako ery ny hafalian'i Dada sy Neny ry Vonjy mahita antsika roa kely. Mahita anao no tena mahafaly azoko. Fa za izay ohatran'izao moa re mba mba inona e? Izay indray elah! Efa teneniko foana elah tsy hanambany tena ohatr'izany. Zavatra marina anie izany lazaiko anao izany e! Ka enao le manambany tena be loatra no tsy tiako e! Aleo ary fa tsy hanambany tena intsony e! Ary aleo aloha hisasa tarehy kely eto fa eto izao misy rano miangona ko. Tena mahafinaritra anie aty izany Randria e! Sao dia tokony hijanona kely eto ary aloha isika sa tsy mety aminao? Ah, mety ka! Fa tsy mijanona ela be tsika an! Dimy minitra fotsiny dia ampy. Tsy maninona ry a! Sady mbola lavitra ny lalana. Iaina! Hum? Ohatry ny misy fiara mijanona anie ry lavitra ry izany e! Aiza? Andao haingana Rena fa sao dia mba afaka mitondra antsika io a! Ndao! Haingana! Efa miditra ao anaty fiara ihany ilay ramose. Ka tsy afaka intsony ary Vonjy fa noana be a! Tena lasa ilay fiara. Tara tsika. Hum, za zany tena reraka be. Tak'izay koa natsoko mafy be zareo dia sao dia mba nijanona ihany. Aleo miandry ny manaraka tsika e! Iny izany aloha efa tsy anjara iny ko. Natolotry ny Airtel Money sy ny Top Radio anao teo ilay tantara nosoratan'i Andry Tafita Mickaël. Vonjy aina. Ireo namelona ny tantara, Nay Aravia, Sarobidy Stella, Jdidia Rasoanomenjanahary, niaraka tamin'i Diary Hasina Fanala, Ramose Tatanta ary i Daniel. Nandry avy eo, fandresena. Nikirakira sy nanatontosa, sarobidy sy dia elahy. Mbola hitohy. Airtel ô, ahoana ny ahafantarako fa manana compte Airtel Money aho? Tsotra fotsiny, antsoy ny étoile 436 dièse raha toa ka mangataka aminao ny hampidirana amin'ny teny miafina. Dia porofo izany fa manana compte Airtel Money ianao. Inona indray izany teny miafina e? Ny teny miafina na mot de passe na code secret Airtel Money dia tarehimarika efatra. Tandremo a! Tsy azonao atao mifanarakaraka ireo tarehimarika ireo ary tsy tarehimarika tokana miverina inefatra. Hay! Efa fantatro amin'izay izay ho ataoko teny miafina. Dia inona ny dingana manaraka? Ampidiro ilay teny miafina dia tsindrio ny ok. Ampidiro fanindroany ilay teny miafina dia ok! Ampiasao malalaka amin'izay ny Airtel Money anao sady misy bonus miandry an'ireo rehetra sambany nampiasa Airtel Money.